Halleloja! Faly miarabantsika indray ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, dia ho ampitombona amintsika mandrakariva ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra iray, ary koa ny firaisana amin'ny fanahy masina. Dia misaotra ny tompontsika raha mbola mahazo izao fotoana izao hitohy ahafahantsika mizara ny tenin'Andriamanitra. Vady hifampizarantsika, hifampaharezantsika ny amin'ny sitrapon'ny Tompo. Rehefa tonga moa izany ny tenin'ny Tompo izay hafatra avy amin'ny fanahy masina, dia izay no hozaraintsika araka ny sitrapony sy araka ny fanazavan'ny fanahy masina azy. Hivavakintsika, miatrahantsika ny lohateny indray. Ny lohateny izay nomen'ny Tompo hozaraina androany dia ny hoe tsy misy intsony ny olona marina araka an'Andriamanitra. Tsy misy intsony ny olona marina araka an'Andriamanitra. Izay moa izany lohateny ametrahantsika azy, fa mety ny fanazavana hitondran'ny fanahy masina azy efa petrany sady dia hoe iza no olo marina araka an'Andriamanitra. Iza no olo marina araka an'Andriamanitra. Hivavakintsika tompoko. Ry Andriamanitra iray, ry Jesosy Kristy Tompo, fanahy masina, midera sy mankalaza anao izay manome voninahitra anao, ary indrindra maneritsy teny eto anatrehanao mifono aminao sady amin'ny fahalemena mandrakariva amin'ny tsy fantanterahana rehetra, satria maloto foana ny eritreritray olombelona. Izaho manokana dia mifono aminao amin'ny tsy fantanterahana, nalehan'ny tongotra, nataon'ny tanako, noraisin'ny tanako, nenon'ny sofina, nijeren'ny maso, nataoko rehetra ny fisaina ny foko, Tompo, dia hifonako aminao raha nisy tsy mifanaraka amin'ny sitraponao, ary maro izany izay tsy araka ny sitraponao. Dia hifonako aminao mangataka ny ranao, Jesosy, hanadio tanteraka. Dia ranao ny tena manadio, ny ranao ny tena manavao, ary ny ranao mandoro izay tsy anao rehetra amin'ny fiainako, amin'izay fahalitoana rehetra. Ka dia diovy tanteraka, esory izany, fohano amin'ny ranao, Jesosy, ary indrindra koa misotro ny ranao ny tena fisotro. Ka dia hanadio sy hanavao ny tenako manontolo, hiasa sy handrakotra ny tenako amin'izao asa izao, asa fizarana, ny amin'ny ankonako, ny amin'ny asa fanompoana rehetra izay andrahanao anay, Tompo, dia ianao no handrakotra izany amin'ny ranao soa. Ka dia mitenenako araka ny fombanao voninkaino izay, aoka tsisy ao ambara afa-tsy ny sitraponao irery ihany, ary aoka tsisy hoeninay afa-tsy ny teninao irery ihany, amin'ny aranao Jesosy Kristy avy Nazareta, nanaovany zavavaka izany. Amen. Amen. Dia araka izany misy tenin'Andriamanitra vitsivitsy izany no asain'ny fanahy masina, asain'ny Tompo alaina ny amin'izany hoe tsy misy intsony ny olona marina araka an'Andriamanitra, na hoe iza ny olona marina araka ny sitrapon'Andriamanitra, araka an'Andriamanitra. Teny voalohany raisintsika dia ao amin'ny Genesis 1:9 ny 9-7 ihany. Genesis 1:9 ny 9-7, vakina amin'ny anaran'i Jesosy. I Noa dia lehilahy marina sady tsy nisy tsiny teo amin'ny olona niara-belona taminy. Eny niara nandeha tamin'Andriamanitra i Noa. Averiko amin'ny anaran'i Jesosy. I Noa dia lehilahy marina sady tsy nisy tsiny teo amin'ny olona niara-belona taminy. Eny niara nandeha tamin'Andriamanitra Noa. Izay izany ny tenenin'ny Tompo eto, hoe iza ny olona marina araka ny sitrapon'Andriamanitra. Mbola misy ve tokoa hoe ny olona marina ety amin'izao tontolo izao, ety an-tany, indrindra ao amintsika malagasy izany, na any ivelany, na eto Madagasikara. Dia arak'izay mampieritreritra ny teny. Raha vakina moa izany tsy hamaky ny manontolo tsika, fa vakina ao amin'io Genesis io, rehefa nanao ny olombelona ny Andriamanitra dia faly izy, fa vita tanteraka izany. Fa noho ny taty aoriana dia niteny mihitsy izy eo aloha kely hoe tena nanenina mihitsy izy nanamboarana ny olona, ka dia nanapa-kevitra izy fa hofanana ny olona sy ny zava-manan'aina rehetra teo, na ny biby koa dia nifoanan'Andriamanitra tamin'izany fotoana izany.
fa nifidy izy any Noa sy ny ankonany mba nasainy nanamboatra ny sambo fiara hidirany satria hanao safi-drano izy. Zay nahatonga azy niteny teto hoe teo aloha kely teo raha vakitina ny andininy andraso hoe vakiana tsara ny manomboka amin'ny andininy 15 ahafantarantsika amin'izay amin'ny Genesis 1 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hitan'ny Tompo fa be ny faratsian'ny olona tetỳ ambonin'ny tany, koa izay fisainana rehetra firon'ny fony dia ratsy ihany mandritry ny andro. Ary ny Tompo nanenina no nanaovan'ny olona teto ambonin'ny tany ka nalahelo ny fony. Dia hoy ny Tompo, haringako tsy misy tsisy ambonin'ny tany ny olona izay nohariako, hatramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiompy sy ny biby mandady na mikisaka mba amin'ny voromanidina, fa manenina aho noho ny nanaovako azy. Fa i Noa kosa dia nahita fity teo imason'ny Tompo. Inona moa nahatonga ny hoe Noa zany nahita fity? Ho ambaran'ny tenin'ny soratra masina ihany izay avy eo fa toizantsika amin'ny 7 ary izao ny tantaran'i Noa. I Noa dia lehilahy marina sady tsy nisy tsiny teo amin'ny olona niara-belona taminy. Eny niara-nandeha tamin'Andriamanitra i Noa. Valiteny anankiray zany efa resahana sady hoe inona iza ny olona marina araka n'Andriamanitra dia ny olona miara-mandeha amin'Andriamanitra. Ny olona miara-mandeha amin'Andriamanitra dia araka ny tenin'i Jesosy hoe mankatoy ny didiny ary manatanteraka izany. Mahafantatra, tsy mahafantatra ny didin'Andriamanitra ihany fa tena mankatoy sy manatanteraka. Zay koa zany Jesosy no niteny tamin'izany rehefa nanontany azy ny mpianatra. Ny andininy 7 andininy voalohany mbola manamafy izany ihany minaran'i Jesosy hoe aroy ny Tompo tamin'ny Noa, midira ao anatin'ny sambo fiara ianao mba ny ankonanao rehetra, satria ianao dia hitako fa marina eo anatrehako amin'ity taranaka ity. Andriamanitra zany dia tena mahita mihitsy hoe marina ny Noa. Zany hoe izay koa zany mbola mitohy ndraiky koa zany ny valiteny anankiray hoe Andriamanitra koa zany dia mahita ny ao am-po izay tsy miloaka hozy izy, mahafantatra ny ataontsika izy ary Andriamanitra dia mahita mihitsy fa Andriamanitra dia marina. Amin'ny teny frantsay zany ny teny marina eto rehefa vakintsika ny teny frantsay amin'ny baiboly dia hoe juste. Inona ny antony tenentsika an'izany mbola jerentsika koa zany ny hoe iza ilay olona marina araka ny sitrapon'Andriamanitra dia ahoana ny ahafahana mandeha amin'ny fahamarinana io izay takiana amin'izao andro faran'izao ny fahamarinana, ny fahamasinana. Dia misy anankiray zany eto zany ilay olona mihitsy ny marina atao hoe juste, zany hoe olona tsy diso izy fa tena olona marina. Ary raha olona tsy diso izy ny atao hoe juste eo anatrehan'ny fitsarana dia olona afaka, olona tsy migadra, olona tsy nanao ratsy, olona tsy mandainga. Fa ny anankiray marina izay mbola ho hitantsika zany any amin'ny Jaona any 4:40 dia natao hoe vérité. Ny atao hoe vérité amin'ny teny frantsay zany dia izay koa natao hoe marina, ny fahamarinan'Andriamanitra koa zany ny fanahy marina, ny fanahy fahamarinana. Zay zany no mbola ho vakintsika avy eo amin'ny Jaona 4:40. Fa hitantsika amin'izany fa mila mandeha araka an'Andriamanitra isika. Andriamanitra mahita ny ao am-pontsika, tsisy miafina amin'Andriamanitra ny ataontsika, ka izay no hitandremantsika tsiraray avy, indrindra tsika izay efa mahafantatra ny Tompo fa izy dia mahafantatra ny ao am-po. Ary izany no takiany ny fahamarinana, ny olo-marina dia ny olona tsy mandainga, ny olona tsy mamitaka. Eo tena sarotra be indrindra amintsika malagasy ny mitana an'izany atao hoe fahamarinana izany satria dia feno kolikoly sy tsy fahamarinana ny ao amin'ny fitantanana zany. Ianao zany indraindray matetika, za dia nahita manokana moa zany amin'ny zavatra hitako ta Madagasikara, fa tsy ianao na dia te handeha araka ny fahamarinana ary ianao, fa ny olona tonga dia efa mametraka fotsiny hoe tia ny zavatra atao, tsy maintsy manaraka an'iny ianao satria izay ny fanao, izay ny mety aty aminay aty, izao ny fanao aty Madagasikara, ka dia ianao zany dia manaraka. Dia indray ary ianao tsy mahafantatra mihitsy hoe inona ny zavatra miseho fa
ao ambadika ao manao ny taratasy izy na manao ny fikarakarana amin'ny zavatra tokony atao amin'ny ara-panjakana. Tsisy fantatrao ny zavatra miseho fa vita vany fotsiny dia io zany ramose fa dia zao no ataonao dia mandoha vola ianao ohatra na tsy mandoha vola ary fa tsy fantatrao fa rehefa tonga ny ohatra hoe ny ino moa zany ny contrôle amin'ny teny frantsay ny fandaminana na ny olona misava ny fizavana na ny zavatra maro izay arahanao aty aoriana dia hita fa zavatra tsy marina no nataony tao ambadika atao ambadiky ny lamosina moa zany na ny zavatra nataony tao ambadika atao fa ianao no hiara n'ilay tsy fahamarinana izay nataon'ilay olona satria izy tsy milaza zany eo anoloanao. Izay mahatonga an'ilay hoe nibetsaka ny marina, ny olona tsy marina izay manao ny tsy fahamarinana izay tsy fantatrao fa ianao no hiaran'izany. Ianao moa zany antsika tsirairay avy na miezaka ary mandeha amin'ny famasinana amin'ny fahamarinana araka an'Andriamanitra dia mila mitandrina zany tsika fa betsaka ny fitaka ataon'ny Satana izay manodidina antsika ary indrindra izay mety fantatsika na tsy fantatsika arak'izay fanazavana ny tenenina teo izay. Dia jerentsika zany hoe inona ilay fahamarinana sy ahazahoana ny fahamarinana araka ny sitrapon'Andriamanitra mba ho tanteraka zany tsika. Vakiantsika aloha ny Jaona 4:20 ahafahantsika hoe inona moa zany mety ahazahoantsika zany hoe fahamarinan'Andriamanitra zany. Vakiantsika ny 2:13 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa rehefa tonga ny fanahy fahamarinana dia izy no hitari-dalana anareo ho amin'ny marina rehetra. Izay zany no raisintsika aloha. Fa rehefa tonga ny fanahy fahamarinana dia izy no hitari-dalana anareo ho amin'ny marina rehetra. Io fanahy fahamarinana io ihany zany no ahafahantsika mandeha araka ny lalan'ny fahamarinana. Izy no mitari-dalana anareo amin'ny marina rehetra. Ninona marina zany izay resahantsika ety amin'izao tontolo izao ety ambonin'ny tany dia io fanahy fahamarinana io no mitari-dalana antsika amin'ny marina rehetra hozy izy. Dia efa tonga ny fanahy fahamarinana tamin'ny Jesosy mbola tamin'ny tany amin'ny Jaona izy niteny tamin'izany mbola velona izy. Fa ilay fanahy fahamarinana efa tonga rehefa lasa izy dia niteneniny hoe irahako aminareo fanahy masina dia ny fanahy fahamarinana dia izay no niraisintsika. Rehefa natao batisa Jaona niteny hoe Jaona mpanao batisa niteny hoe za manao batisa anareo amin'ny rano be, rehefa mibebaka sy mifony ianareo miala amin'ny fahotanareo fa ilay ao aoriana kosa izy dia Jesosy Kristy izy no manao batisa anareo amin'ny fanahy masina. Io fanahy masina io zany mila ananantsika mihitsy ahafahantsika mandeha amin'ny fahamarinana sy mandeha amin'ny marina rehetra dia ilay fanahy fahamarinana. Vakia kely ihany ny tohiny satria misy ny 2:17 amin'ny 2:20 io zany vakiako amin'ny anaran'i Jesosy hoe fa rehefa tonga ny fanahy fahamarinana dia izy no hitari-dalana anareo ho amin'ny marina rehetra fa tsy hiteny avy amin'ny fahefany tenany izy fa izay ho reny dia ho lazainy avokoa ary ny zavatra ho avy aza dia ambarany aminareo. Io zany ny Tompo Andriamanitra no ampiteny ny fanahy. Ilay Andriamanitra telo faha-iray dia ilay Jesosy Kristy araka ilay efa nitenenina teo ihany zany ilay fanahy fahamarinana izy. Ilay fahamarinana koa izao hozy izy Jesosy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Izay ilay verite teneniny resahantsika teo. Tsika olombelona dia tokony ho marina juste eo anatrehan'Andriamanitra tahaka ny Noa, fa ny fahamarinana dia Jesosy izy no tena marina izay tena hoe juste ary na hoe ilay verite zany hoe izy ny tena marina, izy ny lalana sy fahamarinana ary ny fiainana dia izy no tokony ho raisintsika. Raha mandray an'i Jesosy tsika ho tompo sy mpamonjy dia ananantsika ilay fahamarinana. Nefa mila ihany koa na mino ary tsika dia mila mandray ilay fanahy masina ananantsika ny fanahy fahamarinana izay hitari-dalana antsika hozy izy, hitari-dalanareo amin'ny marina rehetra. Mbola hijery ihany tsika sady amara-paranantsika sady
ny amin'izany teny fanazavana fohy ny amin'ny hoe tsy misy intsony ny olona marina araka an'Andriamanitra, na hoe iza no olona marina araka an'Andriamanitra. Dia ho raisintsika ny ao amin'ny Salamo faharoa amby telopolo. Salamo faharoa amby telopolo no raisintsika, ho vakiantsika izany amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy ho vakiantsika manontolo izy fa ho raisintsika sady aloha ny any amin'ny ny andininy faha 1 farany. Andiny faha 1 farany amin'ny anaran'i Jesosy. Mifalia amin'ny Tompo ary miravoravo ianareo olo-marina, miobia ianareo mahitsy fo rehetra. Mifalia amin'ny Tompo ary miravoravo ianareo olo-marina. Eto zany izy dia miteny ihany koa ilay olona hoe justa, olo-marina, tian'ny Tompo hoe mifalia ianareo dia miravoravo, miobia. Zany tena mampirisika antsika, tokony hoe fa tena marina eo amin'ny Tompo zany dia feno fifaliana, tsy misy tahotra. Ny olona tsy manatahotra no mifaly, ny olona tsy menatra, ny olona tsy kivy, ny olona salama ara-panahy, na atao hoe tsy salama ara-batana ary dia ary omeny koa izany fahasalamana ara-batana izany dia miravoravo ianareo olo-marina hozy izy, miravoravo ianareo olo-marina, dia miobio izy ianareo mahitsy fo rehetra. Zany hoe ny olo-marina ihany koa zany dia olona mahitsy fo, madio fo, tsy mivilivily ny fony, tsy mierikerika, fa tena hoe olona mahitsy fo. Zany ihany koa no lazaina fa olo-marina eo amin'ny Tompo. Dia araka teny izay, araka ilay teny dia ao anatin'ny lohateny zany hoe iza marina moa zany no tena atao hoe olo-marina. Ahoana no tena atao hoe olo-marina? Tarihin'ny famarinana teo, raha resantsika teo, izy no tena mahay mitarika antsika dia ny olona. Vakiantsika amin'izay ny Salamo faharoa amby telopolo teo ihany, ny andiny voalohany sy faharoa amin'ny anaran'i Jesosy. Sambatra ny olona izay voavela ny elony ary voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona izay tsy sain'ny Tompo heloka ary tsy misy fitaka ny fanahany. Izany teny izany dia vakiana fotsiny, matetika atao hoe fotsiny mihitsy, atao hoe tsy mamenatra ny teny an'izany, satria rehefa saina mitsangana ny olona amin'ny fotoam-pivavahana, tsisy fibebahana, tsisy fonana teo amin'ny tenan'ny Tompo fa asaina mihira, asaina mitsangana, dia tonga dia tononona amin'ny fotsiny izany hoe voavela ny heloka ao. Fa ny tena olona voavela heloka ilay araka ilay teny teo hoe mifalia miravoravo nareo olo-marina. Faranany amin'izany eo amin'ny tamin'ny nataon'i Davida zany, ilay olo-marina dia iza? Ny olona izay voavela ny elony ary voasarona ny fahotana. Iza ny olona voavela heloka sy voasarona fahotana? Dia ny olona miaiky heloka, ny olona mibebaka, tsy maintsy mibebaka tanteraka tamin'ny tompontsika, mifona, mibebaka ary miala amin'ny ratsy fanao, tsy manao izany intsony. Fa tsy hoe izay olona hoe tononona ilay teny teo anatrehan'ny pilipitra na tamin'ny mpanompon'Andriamanitra nanonona izany dia voavela tokoa ny heloko. Fa tena mifona Andriamanitra rehefa miteny izany ka manao fahotana ianao dia mafimafy ny teniny ary mila mibebaka, mila tena hoe mifona tanteraka, miala amin'ny ratsy fanao ary mila mandroso amin'ny finoana, amin'ny fankatoavana ny ten'Andriamanitra. Izay koa zany mila zany ao anatin'izany daholo ny hoe fifonana, ny fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra manaraka ny didiny, manao ny asany, ny finoana, tsy misalasala, tsy kivikivy, fa tena hoe mandroso araka ny sitrapon'Andriamanitra dia mibebaka. Inona fahotantsika zany ny araka ilay resahana teo, ny kolikoly, ny lainga, ny fitaka, ny fijangajangana, atao koa ary tsy afaka ny von'olona. Zany zao tena mibetsaka mihitsy ny von'olona amin'izao fotoana izao. Tsy matahotra intsony ny olona mamono olona fa afenina amin'ny endrika hafa ny fomba famonoana olona. Dia izay natao hoe sambatra ny olona izay voavela ny elony ary voasarona ny fahotany. Ny sambatra dia ilay niteneny teo mifalia miravoravo. Raha tsy sambatra ianao tsy mifaly. Ary raha olona hoe mifaly ka hoe tsy sambatra, mampieritreritra ihany. Fa ny olona sambatra, faly eo amin'ny fony, mahitsy fo araka ny teny teo izay no mifaly, dia izay no hoe voavela ny elony hozy izy, voasarona ny fahotany. Inona koa ny anankiray izay olona ao anatin'ny fahamarinana, hoe nandray ny fahamarinana justa, sy hoe mandeha araka ny fahamarinan'Andriamanitra, mandray an'i Jesosy. Izy ny tena fahamarinana araka ny resantsika teo,
Dia andininy faharoa amin'ny Salamo faharoa amby telopolo, sambatra ny olona izay tsy sain'ny tompo ny eloko, tsy sain'ny tompo eloko. Dia miverina amin'ilay teo ihany, rehefa mibebaka sy mifona zay vao tonga ny tompo mamela ny helokontsika. Ahoana moa ny hamelan'ny helokontsika raha tsika ary mbola mandeha tsy araky ny sitrapon'Andriamanitra? Fa rehefa tena mifona, hitany ianao fa miala vonona hiala amin'ny fahotana rehetra, dia tonga izy hamela heloko. Dia fanampiny eto koa ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amin'ny teny hafa izy na amin'ny teny frantsay na teny anglisy sy ny teny hafa, amin'ny teny hebreo izay nakanany io koa. Eto moa izany amin'ny teny gasy hoe tsy misy fitaka ny fanahiny, fa ny dikan'io hoe tsy mandainga. Olona tsy mandainga, olona tsy mamitaka, olona tsy milaza ny marina, olona mandeha amin'ny fahamarinana, izany no lazainy eto hoe tsy misy fitaka ny fanahiny. Dia arak'ilay teny teo novakiantsika tamin'ny Jaona 5:20 teo, fa ilay tonga ny fanahin'ny fahamarinana, tsy misy fitaka ny fanahiny hoy izy, izany hoe ilay fanahy masina, fanahin'ny fahamarinana no anatintsika, dia izy no hitarika antsika ho amin'ny marina rehetra. Ka dia mampahery antsika hitady ny fahamarinana, andeha araky ny fahamarinan'Andriamanitra mba tsy ho tahaka ny andron'ny Noa tokoa tsika ka ho ravo, fa mba tahaka ny Noa izay nividian'Andriamanitra satria marina. Olona marina hoy izy sady tsy misy tsiny teo anatr'Andriamanitra, juste sy intègre, izay ny filazan'ny teny frantsay azy. Olona marina sady tsy misy tsiny, dia arak'izay mihitsy hoe tsy misy fitaka ny fanahiny, tsy misy tsiny ny fanahiny, ary tsy sain'ny tompo eloko. Voavelany ny elony, voasarona ny fahotany. Dia izay ny teneniny amin'ny andininy faha 1 farany amin'ny Salamo faharoa amby telopolo. Dia mifalia ianao izy amin'ny tompo, miravoravo ianao izay olo-marina, izay voavela eloko sy mahitsy fo eo anatrehan'ny tompo. Izay ny tenin'ny tompo amintsika, mahazo toa mitady ny fanahin'ny fahamarinana, fa izy no hitarika antsika amin'ny marina rehetra, mba tsy ho voafitaka ny zavatra miseho etỳ amin'izao tontolo izao tsika, fa ho rava ary ho foana, ho faty ao anatin'ny fahotantsika, indrindra tsy ho tafiditra any an-danitra araky ny teny foana, fa izay masina, izay marina ihany no tafiditra any amin'ny tompo. Ka dia mampahery antsika mandrakariva hazoto hitady ny fahamarinan'Andriamanitra, hitady ny fahamasinana, hitady ny fanahin'ny fahamarinana, andeha araky ny marina, araky ny sitrapon'Andriamanitra, mba tsy tsika indray izany, indrindra nefa mahafantatra no lavina hozy izy ka tsy tafiditra any amin'ny lanitra. Ka dia engany ny tompo hamangy antsika tsirairay avy amin'izany teny fohy izany, ho fampaherezana antsika mandrakariva. Mahazo toa mandrakariva tompoko, hitady an'ny tompo ao anatin'ny vavaka fifadikanana ary ny fahamarinana sy ny fahamasinana araka ny sitrapon'Andriamanitra. Dia manao velomanao amin'ny anaran'i Jesosy, raha mbola tsy tonga moa izany ny tompo, dia mbola hitoy ny fifampizarana araky ny sitrapon'ny tompo izay omeny araky ny fanahy masina. Manao velomanao tompoko amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Amen.